Mitsangàna ianao. Mitsangàna ianao. Mitsangàna ianao. Mitsangàna ianao. Jerevo izy an. Mitsangàna ianao. Mitsangàna ianao. Ampiakaro ambony iny tananao iny. Ampiakaro ambony iny. Ataovy ambony tsara. Ataovy ambony tsara. Ataovy ambony tsara. Ataovy ambony tsara. Aleloia. Ataovy ambony tsara. Faly ve ianao sa tsy faly? Hein? Faly. Aleloia. Aleloia. Mitsangàna. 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 Mitsangàna tsara. Shirostosoko. Mitsangàna tsara. Jesosy ange efa mikasika anao zao. Mitsangàna tsara. Mitsangàna tsara. Mitsangàna tsara. Mitsangàna tsara. Mitsangàna tsara. Mitsangàna tsara, mitsangàna tsara. Alléluia! Avinga ianao? Avinga ianao? Inona izy io? Inona io? Mamako. Efa nahavita nitsangana hatramin'izay izy io? Firy volana izy io tamin'ny hopitaly? Efa ho roa taona latsaka izay. Zao izy tafitsangana. Faly be ianao? Faly be a! Faly be a! Faly be loatra, tsy nampoiziko mihitsy. Enao avy koa ny anao. Ahoana, azo tsara ny azy teo an? Fanatrehan'i Jesosy an, nampitsangana io. Fa firy taona izy teo? Oh, ataovy mafy be hoe. Firy taona izy io nalaza, aza aza saromana iny fa hita hita amizay tazana le mamanao. Tondroy, tondroy, tondroy izy. Firy taona, firy taona izy io nalana? Efa roa taona latsaka izy, raha tonga ny septembre dia feno roa taona mihitsy ny narariany. Tampoka lalan-drà moa izy io? Tsia, tsy lany tao amin'ny lohany. Tao amin'ny lohany? Andraso ange, batao nareo mankaty izy an! Ataovy eto izy amin'i Jesosy eto. Eo. Zay ianao vao nahita azy nitsangana e? Eny tompoko. Fa mipetraka fandriana foana io? Mipetraka eo ambony seza izy fa tsy ataony eo ambony fandriana. Dia rehefa mitsangana izy dia mila olona foana izy mananona. Izy ary tsy mahavita mitsangana hoe ohatr'izao fa miondrika foana dia mipetraka. Andraso ange a! Akisokisao kely, akisokisao kely. Akisokisao kely. Eo, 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 eo. Tanany ankavia ity zany tsy mbola zakany mihitsy hatramin'izay a! Mbola tsy zakany io, taloha ary io tsy mihetsika mihitsy fa zao efa mahavita mihetsika tsara. Hatramin'ny nitondrasana azy taty am-piangonana? Eny tompoko. Ampiakaro ange ny tananao iny e! Tanan'io taloha tsy mahavita mihetsiketsika ohatran'io, mitsotra ohatran'io ve? Ahoana ny tanan'io taloha? Kombona foana ny tanany taloha fa tsy mahetsika mihitsy ireny ratsan-tanany ireny. Mikombona ohatran'izao foana. Dia miforitra ohatran'izao foana ny tanany. Tsy mahavita mitsotra mihitsy. Zao a! Misaotra. Zao zany a, Jesosy manala tsesina rehetra amin'ny lohany any a. Alany zany. Aiza moa le tongony ity? Jereo ange izy zao e! Fa matanjaka izy zao. Alefa ery mandeha ange. Dia avy eo ahitsy amizay. Dia hoy Jesosy aminao hoe mitsangàna amizay. Apetrao iny zavatra an-tananao iny an, mitsangàna. Avy eo nareo mitazona ny zavatra ao an, dia izy mitsangana. Dia mitsangàna amizay. Tananao anakiray io ataovy mitehina koa. Ataovy mitehina iny tananao anakiray iny, amizay zany an, tafitsangana tsara ianao. Alefa, amin'ny anaran'i Jesosy mitsangana. Alefa. Mitsangana, mitsangana tsara. Mitsangana hoa. Devoly tsy mampitsangana azy miala amizao an. Mitsangana mitsotra tsara. Ataovy mitehina tsara amizay. Zay ihany manomboka miala ny tanany anakiray. Alefa aza matahotra anao fa esory iny tananao anakiray iny. Le mitehina iny. Hii! Aleloia! Hii! Tsy mitehina izy zao. Alefa. Eh. Esory amizay ny tananao mitehina iny an. Ah. Alefaso indray farany an, totohano kely izy ao an, dia esory amizay ny tananareo manohana azy ao rehefa avy eo, esory ny tanan'i Sœur Suzette an, voilà. Eo bateo makeo izy. Tsy maintsy mandeha io androany. Dia kasikasiho le tongony. Tsotsory kely le tongony dia ahodikodino le cheville-ny. Aiza moa le marary amle izy? Eh, ataovy iny fa mandeha io androany. Jesosy handefa mazava tampoka. Eto eto. Eto dia atodika amin'ny olona, atodika amin'ny olona aty. Manina moa rantsa-tongony io? Efa nitsotra ny rantsa-tongony tamin'izaho ilay nanodikodina ny cheville-ny teo. Dikan'izany hitsangana io amin'izay. Mitsangana amin'izay ianao an. Efa nitsotra rantsa-tongotronao io an. Tsisy sakana tsy hampisangana anao intsony. Tananao anankiroa mitehina. Tananao anankiroa mitehina, alefa. Eh. Alefa. Alefa. Alefa avotsory amizay ny tananao iny a. Amen. Alefa avotsory amizay ny tananao iny a. Amen. Mavita mijoro irery izy zao. Akisano kelikely moramora ange iny tongotranao iny e. Atsy. Alefa. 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 Alefa ampandehana amizay. De ampandehano koa ny ilany an. De ampandehano koa ny ilany an. Ampandehano koa ny ilany an. Ampandehano koa ny ilany an. Ny anao hanao ohatran'io koa. Dia Tahian'Andriamanitra. Andeha io amin'ny herinandro any izy irery mandeha. Tahian'Andriamanitra. Mitodiha aty amizay, mitodiha any amizay koa. Alefa moramora, moramora manodina azy a. Atraka aloha, avotsory moramora amizay ny tananao ankavia a. Avela moramora amizay ny tananao ankavia. Esory moramora amizay ny tananao ankavia. Tananao ankavia esorina, tananao ankavia esorina. Esory moramora amin'izay ny tanana ankavia. Zay an. Ataovy mahazo toerana aloha izy an. Inona marary anao?